IS Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. IS Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. Ny IS Info moa zay dia natsangana folo taona lasa zay ary nitanjona hatramin'izay ary hatramin'izao dia ny hoe amin'ny fampianarana ambony ho an'ireo zaza malagasy vao nahazo baccalauréat moa zany tao anatin'izay folo taona zay dia tsy nitsahatra nivoatra ny sekoly satria raha tena mpanomboana dia tsy namoaka afa-tsy ny DDS bac plus 2 ny sekoly ankehitriny kosa dia mamoaka ny master en informatique zany hoe ny bac plus 5 zany ankoatran'izay koa dia telo taona lasa zay dia najoro ny annexe ny IS Info zay nambodimita moa zany io annexion raha tsy peko manokana io annexe io dia tamin'ity taona ity dia novaina hoe IS Info gestion ny anarany arak'izay anaran'izay dia tsy vitany hoe manome fampifanana momba ny informatika fotsiny koa zany zao ny IS Info fa niditra kosa ny amin'ny département gestion zay atantsika filière roa moa zany dia ny marketing commerce sy ny finance et comptabilité tiako tsipera moa zany fa ny sekoly IS Info dia manana ny habilitation zay nomeny ny fampianarana ambony moa zany ny enseignement supérieur ny fampianarana eto anivon'ny IS Info dia anofana mpianatra tena mafy tanteraka ny sehatra ny informatique zany hoe former des vrais informaticiens ankehitriny zay folo taona tena dia sa manambara fa ny mpianatra mivoaka eto anivon'ny sekoly dia mafy tanteraka mihitsy an'izany atao hoe sehatra ny informatique zany na amin'ny fanamboarana na amin'ny fampiasana ny ordinateur. Maro be ireo orinasa afaka manamarina an'izany ary sanay no manambara an'izany le tandrendranitra raha ankehitriny koa zay anokatra ny département gestion dia tsy miova ny tanjona ny hoe amoaka gestionnaire digne de ce nom zany hoe tena mafy ny gestion tokoa le mpianatra mivoaka. Raha fiheziko kely ngamany dia ho an'ireo mpianatra vohitra eto anivon'ny sekoly dia aza matahotra ianao fa sekoly manara-penitra tokoa ny IS Info ary raha ho an'ireo orinasa kosa handray ny mpianatra IS Info dia aza misarasara satria samy manambaratra fa mpianatra manamaiza tokoa no mivoaka eto anivon'ny sekoly. IS Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. Ny IS Info na ny Institut supérieur d'informatique dia tsy mifidy sarangan'olona fa izay rehetrarehetra manana mari-pahaizana baccalauréat dia raisinay avokoa. Izany indrindra no mahatonga anay manana choix anankiroa eo amin'ny ora fianarana. Voalohany dia misy ilay antsoina hoe formation initiale. Izy io dia natokana ho an'ny mpianatra mbola tena misehatra ny asa mazava ho azy. Ny formation initiale dia mianatra ny alatsinainy hatramin'ny azoma. Mizara roa miavaka tsara izy io arakaraky ny filière isafidianan'ny mpianatra tsirairay. Ho an'ny informatique de gestion dia mianatra ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora. Ho an'izay misafidy ny maintenance et réseau informatique dia mianatra ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 12 ka hatramin'ny 1 ora hariva. Mazava ho azy zany fa mbola manana tapakandro hariva ireo mpianatra ahafahany manao zavatra hafa mihoatra ny fianarana izay arahany ao amin'ny IS Info. Ny safidy manaraka dia misy ilay antsoina hoe formation continue. Tsara ny manamarika fa ny 700 ny mpianatra ao amin'ny IS Info dia efa mpiasa manana ny anjara toerany eny amin'ny orinasa avokoa. Dia misy ny formation continue natokana ho azy ireo izany hoe mianatra isaky ny asabotsy fotsiny ihany manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 1 ora hariva. Mazava ho azy manana tombontsoa lehibe ny mpiasa satria amin'ny andavanandro izy mamita ny andraikitra sy ny edidany amin'ny orinasa misy anazy ny asabotsy izy manohy fahalalana eto anivon'ny sekoly ahafahany manatevina mari-pahaizana hatratrarany objectif mazava ho azy dia azahoany promotion eo amin'ny toerana izay misy anazy. Tsara ny manamarika folo volana daholo ny faharetan'ny fampianarana isaky ny année scolaire dia mitovy ny mpampianatra, mitovy ny zavatra atao ary indrindrindrindra mitovy ny niveau rehefa mivoaka vao amin'ny IS Info. Ho an'ireo mpampianatra amin'ny IS Info dia tsara ny manamarika fa mpampianatra efa zatra raha avokoa izy ireo manana ny toerana ambony any amin'ny orinasa izay misy anazy
ny antony manokana dia mba hafanay mameo amin'ny mpianatra directa ny zavatra tena angatahany orinasana ny toeram-piasana izay misy azy. Mazava ho azy any amin'ny critère de recrutement anisan'ny occasion lehibe na zahoan'ny S-Info ny habilitation ny critère ny diplôme amin'ny profy. Ny fanjakana mihitsy ny mametraka fa misy lalàna maromaro ny diplôma izay vao afaka mampianatra any amin'ny université any mpampianatra anankiray. Maromaro ny varavarana misokatra eo amin'ny sehatry ny asa ho an'ireo mpianatra nivoaka teto avy ny S-Info: administrateur, système réseau, programmeur, web design, DRH, responsable de personnel, directeur en informatique, dia chef de projet. IS-Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. Ny tanjoko akaiky indrindra zany atao amin'ny fianarana atao amin'ny IS-Info dia ny ahita asa mifanaraka amin'ny fianarana izay narantoko, izany hoe ho lasa administrateur système et réseau. Fa ny tanjona anankiray izay dia ny anangana ny orinasako manokana momba ny informatique. IS-Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. Ireto daholo ny formation misy atao amin'ny IS-Info. Eo amin'ny première année sy deuxième année zany fototra iangana amin'ny lafiny informatique ray manontolo no ampianarana eto, zany hoe base fondamentale rehetrarehetra amin'ny informatique. Ka rehefa vita zay base fondamentale zay dia ireo mpianatra eo afaka avy hatrany manao réaliser mini projet. Akoatr'izay misy ihany koa ny suivi évaluation ataonay amin'zareo tsirairay avy par matière dia arahany exposé zany rehetrarehetra zany miaraka amin'ny examen. Vita zay première année sy deuxième année zay efa manana ny bagage rehetrarehetra ny mpianatra, manana ny fototra rehetrarehetra ampy hoentiny miatrika ny troisième année ahafahany mahazo diplôme amin'ny licence. Manomboka eo amin'ny troisième année indray ny mpianatra dia manomboka miroso tsikelikely makany amin'ny resaka teknôlôjia resahana eto dia teknôlôjia momba ny informatique. Tafiditra ao anatin'izay ny teknôlôjia eo amin'ny lafiny génie logiciel ary ny teknôlôjia eo amin'ny lafiny maintenance et réseau. Rehefa vita zay fiofanana troisième année zay indray dia mahazo diplôme ireo mpianatra eo. Ka ny diplôme mivoaka avy eo dia diplôme akatoavan'ny fanjakana ary diplôme hoentin' zareo miatrika ny sehatry ny asa avy hatrany. Ary mariako eto fa ny mpianatra mivoaka atao amin'ny IS-Info dia mpianatra efa zatra miara-miasa amin'ny orinasa manomboka hatrany amin'ny première année hatramin'ny troisième année. Ka io fiarahana miasa amin'ny orinasa io moa dia profo mivaingana ahafantarana fa ny mpianatra atao amin'ny IS-Info dia mpianatra vonona ny sedrany sehatry ny asa avy hatrany, ary ireo mpianatra eo koa dia vonona ny zara ny traikefany any amin'ny sehatry ny orinasa. Tsy vitan'izay ihany koa fa misy ihany koa ny fiofanana hatrany amin'ny cinquième année. Ka ny fiofanana hatrany amin'ny cinquième année dia mampiatra avy hatrany ny teknôlôjia rehetrarehetra eo amin'ny lafiny informatique indrindra fa ny système d'information, ary ny teknôlôjia eo amin'ny lafiny réseau, teknôlôjia eo amin'ny lafiny électronika sy ny système embarqué rehetrarehetra ao amin'ny IS-Info. Io système embarqué io ngamany anisan'ny zavatra mampiavaka ny IS-Info dia anisan'izay ihany koa ny fananany mpampianatra traikefa, satria ny mpampianatra atao amin'ny IS-Info dia mpampianatra misy ao ny ingénieur en informatique, misy ihany koa ny consultant, ary tsy adino ny mpampianatra mpampiofana resaka communication sy ny gestion. Tsy adino ihany koa fizahay atao amin'ny IS-Info dia mampiatra ny atao hoe système LMD izay rafitra napetraky ny fanjakana. Ka izay fampianarana LMD zay dia zarany anankiroa mazava tsara. Ny 1 tiers avy aty aminay mpanabe ary ny 2 tiers avy amin'ny effort personnel ny mpianatra tsirairay avy, zany hoe misy temps bebe kokoa makany amin'ny lafiny pratique sy ny lafiny recherche ary ny réalisation amin'ny zavatra ampianarana zareo aty ampianarana. Mariana ihany koa fa ireo mpianatra eo rehefa mivoaka atao amin'ny fampianarana IS-Info dia apta avy hatrany zareo manao travail en équipe, ary apta ihany koa zareo miasa samirery any anatin'ny toeram-piasana tsirairay avy any indrindra fa ireo mpianatra eo ihany koa dia afaka manao ny réalisation, afaka manao ny recherche à partir ny zavatra nampianarana zareo aty ampianarana. IS-Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion.
Zahay eto zany dia manao pratique mombana équilibrage de gestion na équilibrage de charge et de performance réseau sous Windows 2008 serveur. Dia le tâche mizara anaky telo. Misy manao vérification ana processus sy vérification ana charge réseau à distance izany à partir amin'ny client izay avy any amin'ny serveur Windows 2008. Dia misy ihany koa ny déploiement ana application izay avy any amin'ny serveur Windows 2008 ihany zany fa ampiasain'ny client rehetra ato anatin'ity salle anankiray ity. Dia misy ihany koa ny accès à distance izay atao any amin'ilay serveur Windows 2008 izay mbola ny client ihany no manao izany ahafahana migérer ary miaccéder ny configuration izay mety ho atao any anatin'ilay Windows Server 2008. IS Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. Avy ato amin'ny Artelia Madagascar zany misy anay anatin'ny groupe Artelia, groupe international izy ity. Mpianatry IS Info zany no anao stage ato aminay ka amin'ny zareo première année aloha zany dia stage ouvrier ny ataony. Nahafapo anay zareo ary niteny tamin'ny IS Info zay hoe alefasy zay hafa fa mitondra zava-baovao zareo na dia hoe stage ouvrier arany ka ohatrinaan'le première année zay nandray koa zay tao amin'ny troisième année nisy tonga teto efa hafa indray ny stage ataony. Nanao programmation izy ny cadre rehetra zany afaka mijery réseau zany hoe lasa iza matériel inona sisany ao tanao amin'izany fa manampy betsaka le izy. Tiany farany ho teneniko angamba zao dia manantena fa zay mivoaka amin'ny IS Info dia voaray miasa daholo fa tena tsara ny ataony zareo. IS Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. Nametraka ny maha izy ateo anivon'ny orinasa izay naovako stage ny formation azoko tato amin'ny IS Info satria formation avoleta sy manofanao mantianina tanteraka ka nahavoaray asa avy hatrany. Alors, mon choix pour l'IS Info, c'est simple. C'est un institut spécialisé dans le domaine de l'informatique, mais aussi il y a l'informatique de gestion qui est un grand atout et très indispensable, particulièrement pour moi, pour les entreprises de nos jours et pour la recherche de travail. Raha eo amin'ny toerana indray zany jerena dia malalaka tsara no sady rehefa mianatra ianao dia milamina be. D'ailleurs, tant pour la théorie que la pratique, je suis particulièrement amplement satisfaite. Dans la pratique, un ordinateur par personne, c'est convenable pour la surveillance minutieuse des étudiants, mais encore pour la théorie, des cours captivants avec des profs compétents et plein d'expérience. C'est génial quoi, que demander de plus? Raha eo amin'ny resaka fitaovana indray hoe raha eo amin'ny solosaina ohatra dia mpianatra iray solosaina iray. Raha misy zavatra sendra karohanao dia misy internet ihany koa ao. IS Info, l'Institut de référence en informatique et en gestion. IS Info, qualité. L'excellence. Toujours performant. Expert Professionnel.